Jerry a valu bon à Tsika, mais au marin bofoni, valant pour le maison. Yara Tsika Fiera Mantinke, Sura Chamas. A tovio mal mastique ni salam fa ruam tel poulam zato. Andini fa telombe fulu a chamni fa valu ambin fulu. Salamu fa ruam tel poulam zato. Andini fa telombe fulu a cham fa valombe fulu. Mitsangana itera si an mefunaitan andremancha isik. Wamnaron fam rampusen fa soava na viam andremancha. Raisanaka ari fa naimas. Huni panon salam. Fa Jehovah efa nifidianiziona ary naniry azy fonerany. Ity ho izy ny fitsaharako mandrakizay tory, eto no onenako fa efa niriko ity. Ho taiko tokoa ny fihinanao, ho vokizako hanina ny malahelo ao. Ny mpisoronao dia ampitafiako ho famonjena ary ompy tokoa ny olo-masinao. Ao no ampitsomoako tandroka ho an'ny Davida sy anambarako jiro ho an'ny voahosotro. Ny fahavalony ampitafiko enatra fa eo aminy kosa no amirapiratra ny satroboninahy. Amen. Ivavaka isika. Ry Andriamanitra ray sady mpamorona anay io, misaotra anao izahay fa mbola azonao amin'ny tanan-kavananao izao tontolo izao. Mbola nampifandimbiasinao indray ny alina sy ny maraina ary nomenao tombonandro ahavelomana izahay. Mitera sy mankasitraka anao noho ny fahatsaram-ponao. Ry Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velono, faly izahay manana anao, hiasanao ary vonjenao. Avaozinao indray amin'izao maraina vaovao izao ny famindram-ponao aminay ka mahatsiaro voavela heloka izahay na mpanota mendrika hoelohana sy ho faty mandrakizay azy. Fanahy masinao ianao ilay mifona amin'ny fitaraina tsy azotononona, hameno ny fonay ary hitandrina anay mandritra izao fanompom-pivavahana tanterahana eto izao. Mba ho fanompom-pivavahana ankasitrahan'Andriamanitra ray, ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina ity fotoana ity ary ho fotoana koa handrenesana indray ny sitraponao Andriamanitra. Eo ambany fitarihan'ny fanahy masina dia ampianaranay ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Samuela faharotoko fahatelo amby roapolo andininy voalohany hatramin'ny fahafito. Samuela faharoa toko fahatelo amby roapolo andininy voalohany hatramin'ny fahafito. Isika rehetra hamaky izany amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: ary izao no farateny nataony Davida, hoy Davida zanak'i Jesse, dia lehilahy izay voasandratra ho ambony, ilay voahositry ny Andriamanitr'i Jakôba sady mpanao fihirana mahafinaritra amin'ny Israely. Ny fanahin'i Jehovah no mampiteny ahy ary ny teniny hoe ho amin'ny lelako. Andriamanitry ny Israely manao hoe: eny, ny vatolampin'ny Israely miteny amiko hoe, indro ny mpanapaka ny olona, marina izy sady manapaka amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Ary izany dia toy ny fahazavan'ny maraina raha miposaka ny masoandro, dia ilay maraina tsy misy rahoniny ary ny ahitra manorobona amin'ny tany noho ny ain'andro manarakaraka ny ranon'orana. Ary tsy toy izany indrindra amin'Andriamanitra va ny taranako, fa fanekena mandrakizay no nataony tamiko, voalamina amin'ny zavatra rehetra sady voatandrina. Fa ny famonjena rehetra sy ny iriko rehetra moa tsy ampitsimoiny va? Fa ny tena ratsy fanahy kosa dia tahaka ny tsiloariana fa tsy azo raisin'ny tanana izy. Ary ny olona izay mikasikazy dia tsy maintsy mitondra vy sy zara-defo ary hodorana amin'ny hafa avokoa amin'izay toerana ireny. Amen. Ray masino manamasinana ihany fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Mbola hivavaka isika. Tompo, ny famoahan-kevitry ny teninao dia tsy efa ny fisainan' olombelona. Ianao ilay tompo ny teny ary no iresaka aminay amin'ny alalan'ny fanahy masina ka hampahitanay zava-mahagaga indray ao amin'ny lalanao.
Mitenena tompo fa vonikiana izay mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Fiaraha-mandinika soratra masina eo anoloan'ny Samuela faharoa efa novakiana tamintsika teo toko fahatelo amby roapolo andiny voalohany hatramin'ny fahafito no fandaharana izay arahantsika andio. Samuela faharoa, dia efa fantatrareo indray fanontaniana voalohany: inona ny valina? Misy toko firy? Tonga dia inona ny valiny? Efatra amby roapolo. Misy toko efatra amby roapolo. Raha zarazaraina izy ireo a dia azo tanisaina tahak'izao. Toko voalohany hatramin'ny faefatra dia milaza ny fahafatesan'i Saoly sy Jonatana ary ny fidiran'i Davida teo amin'ny fanjakana. Ny toko voalohany hatramin'ny toko faefatra: maty Saoly, maty Jonatana, miakatra eo amin'ny seza fiandrianany i Davida. Ny toko fahadimy hatramin'ny toko faharoapolo dia mitantara ny fanjakan'i Davida, ny fanjakan'i Davida arak'izay fizotra ny tao. Fa ny toko faraika amby roapolo hatramin'ny faefatra amby roapolo izay ao anatin'izany ny mofinainantsika androany dia toy ny tantara tovana mbola milaza ihany mikasika ny fanjakan'i Davida. Tantara tovana mikasika ny fanjakan'i Davida, ny zava-nitranga fanampiny tao amin'ny fanjakan'i Davida, izany hoe tsy mitohy ka ilazana hoe toko faharoa amby roapolo dia tantara mitohy ny telo amby roapolo, azafady, ny toko faharoapolo dia mitohy amin'ny avy hatrany ny 21-24 raika amby roapolo hatramin'ny faefatra amby roapolo, fa fanampiny, izany hoe mety zava-nitranga tao antenatena ny fanjakan'i Davida fa dia natovana ny tantara. Dia izay riavana ny Samuela faharoa, mitantara ny fanjakan'i Davida. Misy boky anankiray koa mitantara ny fanjakan'i Davida ao amin'ny Baiboly, izay tantara voalohany. Firy taona moa Davida nanjaka teo amin'ny Israely? Efapolo. Efapolo taona. Efapolo taona Mosesy mitondra ny zanak'Israely, efapolo taona Davida no naharitra teo amin'ny fanjakana fitondrana ny Israely. Misy dikany avokoa izany riavana. Ny mahasamihafa ny Samuela faharoa sy ny tantara voalohany izay samy milaza ny fanjakan'i Davida dia izao: ny Samuela faharoa dia mitantara ny hery sy ny fahalemen'i Davida. Ao ny ahitantsika n'ilay tantaram-pianakaviana mampalahelo nakasika ny fiainan'i Davida, ny faharesena teo anoloan'ny Batseba, ny famonoany any Ori, ny fanisana tsy nankasitrahan'Andriamanitra ka niteraka reti mandringana ho an'ny zanak'Israely. Fa tamin'ireny rehetra ireny izay nanamarika an'i Davida dia ny hoe tsy menatra ny bebaka izy. Tena nankaherin'ny tenany androson'ny fibebahana izy tamin'izay. Lesoka teo amin'ny fiainany tamin'ny fahatsontsana teo amin'ny fiainany: tsy menatra ny bebaka izy. Rehefa nampafantarina azy ny fahatsony ohatra tamin'ny Batseba ny amin'ny nanaovan'ny fanisana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia niroso tamin'ny fibebahana izy. Ao ilay misy tantara toko faefatra amby roapolo eo akaiky eo, tantara ny fanisana izay tsy nankasitrahan'Andriamanitra. Atao amin'ny Samuela faharoa izy dia hoe nasain'Andriamanitra nataony Davidy io noho ny fahatezeran'Andriamanitra. Fa ao amin'ny tantara voalohany izy a dia nambaran'ny soratra maso hoe nidevoly nanome saina an'i Davida anao ny fanisana ny zanak'Israely. Izay moa ny Baiboly riavana. Ny zava-dehibe dia ny hoe voatantara ao izany fanisana niteraka zava-doza ho an'ny zanak'Israely. Inona ilay zava-doza? Nirahana ny mpaminany hoe ndany ianao mankany amin'ny Davida dia asaivo mifidy anankiray amin'nyreto sazy reto izy. Gada mpaminany ilay nirahana, na mosary, na andositra any amin'ny tanin'ny fahavalo telo volana, na
arete mandingana ateluna ao amnito que foi feito chambro pulo te lasam tica o iu tantario te vorak chacom ni tantara foluan sanctum tovon fiantuan ni raiam parawe non fati zirandremante te no pitsi anandremante David não fan san atom Samuel faruzei fa ao amnito tantara foluan te parawe sai na nome te fule ni fan sana na ton David an tera tuzaiti om tu que foi feito chambro pulo de safide anakitelo otran'izay koa ny tantara voalohany toko faraky amby roapolo safidy ianao ny tompo na mpitondra tena ny gadam-paminany na mosary fito taona na andositra telo volana any amin'ny tanyny fahavalo ianao enjehany na areti mandriana ateloana ny fito sy ny telo dia misy heviny koa ao amin'ny soratra masiny izany izy izany ilaozantsika izay fitariana tsotsotr'izay tao sika ry hiaraka atao amin'nyity anjara amin'ny finainantsika ity araka ny voalaza teo a dia tantara tovana ny amin'ny fanjakan'ny Davida ny raika amby roapolo hatramin'ny toko faefatra amby roapolo tafiditra ao anatin'izany a ity anjara amin'ny finainantsika ity ny andininy voalohany hatramin'ny fahafito inona ny soramandry eo ambany farateny nataony Davida ntsika moa hoe farateny zany de mika farafara zavatra somary miby zany fa ny teny farany nataony Davida mialony ahafatesany itia andininy voalohany hatramin'ny fahafito ity zava-dehibe zany amin'ny malagasy amin'ny firenena tantsinanana hoe teny farany nataony maty inona ny teniny farany tary amin'ny sakafo ny ray aman-dreny filohany hevitsikema dia hoy izy hoe datako dia fifoazana zato isanjato ka izy dia nanafatra hoe rehefa misy lanonana na ka aza siana dia aza siana zava-pisotro misy alikôly zava-dehibe tamin'ny pastera zany teniny ray aman-dreny dia toetsaina zany izy hoe lay mamalagasy fa tsy hoe akondraraina zay teniny dadany tsy hoe afatry ny maty zany amin'ny baiboly koa zany misy hoe afatry ny maty zany fa na izany na zany a zava-dehibe a zany hoe teny farany mety hoe misy olona zao teo ambany masinao ianao no miatrika ny fiadiny tamin'ny fahafatesana fialany aina dia inona ny teny farany nataony dia taditinao raha zaho manokana zao no taditiko zany nanatrika ny fahafatesan'ny mamako dia hoy izy hoe mba mivavaha ianareo avy nampandraisana izy dia hoy izy hoe mba mivavaha anareo rakizy a satria naniny tao zany nao la tanoranao rakira ohatra tanoranao le dia déserteura kely dia hoy izy dia zava-dehibe zany zany hoe angamba napastera fa za nanatrika zay teny faran'izay zava-dehibe ny teny farany driavana ny andininy voalohany a dia famaritana an'ilay mpiteny zany hoe eto a dia tsy hoe i Davida mivantana no hitantsika amin'ny teny fa tao fanolorana any Davida ny andininy voalohany iza moa i Davida misy famaritana efatra ao mba tandrisao hoe zanak' Jesse aza manivaka aloha voasandratra ho ambony voahozitra ny andriamanitra Jakoba mpanao firana mafinaritra zay ireo famaritana efatra ireo a no namaritana any Davida ato amin'ny andininy voalohany hoy Davida zanak' Jesse inona ny hevitra izany ao amin'ny Isaia toko faraika ambin'ny folo misy filazana hoe ary nisy solofo mitsimoka eo amin'ny fototr'i Jesse zany hoe raha miteny ity soratra masiny ity manao hoe i Davida zanak' Jesse dia milaza zany fa misy fanantenana azo apetraka ao amin'ny ty solofon'i Jesse ity solofo zany dia zavatra mitsimoka ary hitantsika eo amin'ny andininy faefatra sy fahadimy ihany ilay fitsimoana fanantenana zany miresaka fanantenana zany fa miresaka koa fitohizam-piainana jereo tsara fa Davida manonona teny farany mialoha ny hafatesany no
iresahana izany hoe zanaky Jesse fitoizam-piainana solofon'i Jesse fijerena ny ho avy. Miarakaraka amin'ny andinin-tsoratra masasasasany ao amin'ny baiboly izany isika dia mahita hoe rehefa miteny hoe zanaky Jesse dia tadidio fa milaza fanantenana izay, milaza fitsomboana izany. Isaia toko faraika ambin'ny folo andininy voalohany, ary izy solofo mitsimoka eo amin'ny fototry Jesse. So dia tsy izy an'izany aloha ny baiboly nareo, misy sasany atian'ny tapikandroko no mijery. Da ho antsika izay ilay famaritana voalohany, fitoizam-piainana ary fanantenana koa. Ny famaritana faharoa dia ny filazana ny amin'ny hoe lehilahy izay voasandratra ho ambony. Lehilahy voasandratra ho ambony, inona ny dikan'izany? Niainga teto izy dia natao iny, misy filazana fanetretenao. Tantaran'i Davida dia inona moa? Mpiandrindra izy, lehefa nataon'ny dadany tsinitsinina vilao any koa izay mpiandrindra iny, rehefa tsisy ireo izany dia tsisy. Fa ny tompony anao hoe nanatadiavy izay le natao tsinitsinina. Tadidinareo ve ny fahatongavan'i Davida teo anatrehan'ny Samoela hoe itino ho izy barimaso sady mena volo izany izany ny tsara? Ko mandoko volo daholo izay ilay tantara. Efa natao tsinitsinina tany izy, tsy nieritreretina akory fa hoe tsisy amin'ireo izany, fa hoy ny tompo hoe aleovy ilay mpiandrondra ilay nasandratra ho ambony. Ilay natao tsinitsinina fa nasandratra, ilay feno fietrena fa nakarina. Izany tantaran'ny Davida mpanjaka. Ilay voahositry ny andriamanitra Jakôba, nitokian'Andriamanitra nametrahany andraikitra. Nitokian'Andriamanitra dia nametrahany andraikitra. Ery amin'ny vodipetsy moa dia hoe izay nampanantenaina ny amin'ny voahositra, voahositry ny andriamanitra Jakôba. Dia raha mamaky mitoy isika dia efa milazan'i Jesosy izany ery ambany ery, misy hoe marina izy sady manapaka amin'ny fahatahoran'Andriamanitra i lehibe. Efa faminaniana n'ilay mesi voahositra moa izany a dia antsikanany hoe mesi, fantatsika izany lesin'ny katekomena, mesi na kristy adika hoe voahositra. Ary ny fanosorana ao amin'ny soratra masina dia manome andraikitra mpanjaka, mpisorona, mpaminany. Ilay fanao tsinotsinona nasandratra ho ambony dia tsy navela teo, hidedadedaka teo fotsiny, fanomena andraikitra, nosorana. Famaritana farany, lehilahy tompony hiry izy, lehilahy mpanao firana mahafinaritra amin'ny Israely, mpanafaka amin'ny fatorana. Tadidinareo ny tendry lokanga savaliany tendren'ny Davida, re Saoly tratran'ny devoly fa tompony hiry izany Davida izany. Fiofanan'ny mpitendry dia manao hoe azadinoina fa io hiry io dia efa inona? Fandroahana devoly io. Io fitendrena zava-maneno io dia efa raha ny soratra masina jerentsika dia efa fandroahana ny demoni. Efa nitendry ny lokangan'i Davida teo anatrehan'ny Saoly izay nanjakan'ny fanaratsy dia misinda ny aretim-panahin'ny Saoly, mamelombelona ny fanahy, manafaka amin'ny fahoriana ny tena hoe asa-pamonjena nataon'ny tompony izy. Neny Davida tamin'ny alalan'ny fihirana nanatanterahany an'izany. Zay riavana no anairantsika fiangonana hoe rehefa mira dia mira tsara, efa tsy mira kombony fa tena hoe sokafy ny tena mpihira, mba tsy tenena hoe ny tena tompom-pihira, dia ny olona tena mahasokatra ny vavany io rehefa a dia rehefa ho dia ho izany tsy mba nanaovako koralina fa satria ianao tsy maintsy terena isokatra ny vavanao. Izay ny atao hoe koraly, raha tsy izany izy tsy koraly, mpihira fotsiny ohatranahy izy. Izany izy fa fito ambin'ny folo ny feony. Fa tena hoe tezaina ny vavanao, ny lelanao tena hamoaka ny feo. Rehefa hoe Jesosy, rehefa hoe izay ilay partition, dia izay partition.
Masoandro miposaka, dia mbola zao. Fahazavan'ny maraina raha miposaka ny masoandro, dia mbola pino hoe lay maraina tsy misy rahona iny. Tsika moa zao ririnina dia takondrahona amin'ny masoandro. Masoandro miposaka, maraina tsy misy rahona. Fanantenana ve izy ohatran'ny tsy? Tsy misy zany hoe teboka mainty na faritra mena. Tena tonga dia miposaka amin'ny masoandro dia fandriam-pahalemana. Fitoniana eo endriky ny fiainana mandrakizay io ao am-bavahoana ny fahafatesana izy dia manantena izany fanantena izany masoandro miposaka maraina tsisy rahon'izany. Inona koa ny fanantenanao? Teny milaza fanantenana mba lazao hoe ahitra manorobona. Ahoana ny fahatongavan'ny ahitra irobona? Artista mihitsy moa ilay manoratra dia mivadibadika eo ny atidohantsika. Inona ny voalohany? Ainandro tsara ny norana? Ranorana, ainandro, aitra, ny robona. Tao ary a, jerentsika ny hevitra izany. Fanantenana, fiainana mandroso, fa tsy hoe mandroso, fiavaozana, fitsimoana, dia fandrosoana. Fiavaozana, fitsimoana, fandrosoana. Aitra manorobona. Ny miteraka an'izany dia ny ranorana arahin'ny hafanana. Efa avy eo azavaintsika ilay hoe ranorana sy hafanana. Aitra miavelona, mirobona, tena hoe fiavaozana izany, fitsimoana. Iny ahitra iny ihany, le teo ihany saingy ny ova endrika no avaozana. Dia tsarontsika ny hoe raha misy olo amin'i Kristy, olom-baovao izy. Sy ny hoe indro avaozikao ny zavatra rehetra. Tena asan'Andriamanitra ao amin'ilay solofon'i Jese, ao amin'ny taranak'i Davida mihitsy ity fitsimoana, firoboroboana ity. Ao izany hoe fanantenana maraina, lanitra manga, ahitra mirobona, izany hoe fanavaozana ny lanitra sy ny tany mihitsy. Miresaka masoandro izy fa miresaka fitsimoana ety amin'ny tany koa. Izay le hoe lanitra vaovao, tany vaovao. Sady miresaka ny eny amin'ny lanitra izy, masoandro tsisy rahona, ary miresaka sy miteny ny ety amin'ny tany ahitra manorobona. Anontanian'ny tanora ngeo raha hay ny dikan'izany. Inona ny dikany manorobona tonga any an-trano ianao? Inona ny dikany manorobona? Inona izany? Manitra be angamba izany? Fa raha te hiteny malagasy isika dia baiboly raisina matetika. Raha te fiteny isika fitenim-pirenena dia dika tenim-pirenena ny baiboly amin'ireny fitenim-pirenena tiantsika ho ireny lalovina. Tsy hoe lalovina fa raisina matetika. Izay ilay izy hoe sady manavao ny lanitra no manavao ny tany Andriamanitra. Farateny, teny farany ataon'i Davida, milaza fanantenana, fanavaozana. Indro avaozana ny zavatra rehetra. Lanitra vaovao, tany vaovao. Any amin'ny Apokalipsy miresaka betsaka ny amin'izany. Fa ao amin'ilay lanitra vaovao, tany vaovao koa dia fiainana mangarahara, mazava tsy misy rahona, mangarahara. Fiainana feno fivelarana, fahafahana, hitombo, manorobona. Ary raha miteny hoe ranorana dia feno fitahiana. Fitahiana na koa ranorana ve fanantenana? Fitsimoana. Nda hoe jerentsika ny Salamo 37:3. Salamo 37:3. Izay mahita dia mamaky. Inona izany ny raha miresaka izany eto amin'ity Samoely ity ny soratra masiny amin'ny ranorana mampahavokatra ny ahitra. Raha alefantsika eto amin'ity Salamo 37 ity dia inona ilay vokarin'ilay fitahiana? Inona? Ny olonao dia mazoto ny fanolorantena. Ny olona izay nandray ny fitahiana dia mazoto amin'ny fanolorantena. Mahavokatra fanolorantena izany io ranorana alefan'Andriamanitra io. Ary ny ranorana koa dia lazainy ho tenin'Andriamanitra ao amin'ny Deuteronomy
32 azafady fa toko kely ny teny vazaly tarimarika fa mavesatra be ny teny malagasy tarimarika hoy ny soratra masina ho deuteronomia 32 amin'ny anarany tompo ho avy tahaka ny ranonorana ny fampianarako ary latsaka tahaka ny ando ny teniko sy tahaka ny herika amin'ny amaitso ary ny ranonorana amin'ny anana mamaky izany sika ny Samoela faharoa toko fahatelo amby roapolo ndiny ny fahefatra sy ny Deuteronomia toko faharoa amby telopolo andiny faharoa ny salamo fahafolo amby zato andiny fahatelo ka tambatritsika ireo dia ny ranonorana dia tsy hoe fitahiana ihany fa milaza koa ny tenin'andriamanitra ka mahavokatra fanoratena ho an'ny olona dia ndehantsika hoe eo amin'ny fahadimy efa lanzany ny andinin'ny fahadimy a dia ilazana hoe ny faneken'andriamanitra dia tsy miankina amin'ny tantaranao tsara na ratsy fa tena miankina madidio amin'andriamanitra eo ampamaranana ny fiainan'ny davida no miteny manao hoe ny anarany to ary sy toy izany indrindra amin'andriamanitra va ny taranako fa fanekena mandrakizay no nataony tamiko voalamina amin'ny zavatra rehetra sady voatantrina fa ny famonjena rehetra sy ny iriko rehetra motsy amin'ny tsimoiny va miverimberina foana ireo mitsimoka maniry manorobona eo amin'ny faran'ny fiainana i davida mbola mametraka fanantenana ny amin'andriamanitra ilay tsy miova amin'ny fanekeny fiariarian'ny fanantenana azo antoka tsy miorina amin'izay vitanao fa miorina ny teny fikasan'andriamanitra andriamanitra miazona ny fanekena fanekena mandrakizay no nataony tamiko voalamina amin'ny zavatra rehetra sady voatandrina andriamanitra mitandrina ny fanekena fa ny famonjena rehetra sy ny iriko rehetra motsy ampitsimoany va davida izany eo ampamaranana ny fiainany tsy olona very fanantenana hoe vita ny amiko tsia fa mametraka ny fanantenany amin'ny teny fikasana nataon'andriamanitra izy tsy ny zavatra nisy teo amin'ny tantara no miantoka ny fahatanterahany teny fikasan'andriamanitra fa ny fitondran'andriamanitra ny tantarantsika ianao a nieritreritra izy zao daholo ny zava-nizy tamin'ny tantarako lasatany ie fantatr'andriamanitra loatra ny amin'ny davida fantatr'andriamanitra loatra ny amiko sy aminao fa ny fantany koa dia hoe efa nanao fanekena taminao izy ary azonony mandrakizay izany fanekena izany izay no mahandriamanitra ny andriamanitra hivavahantsika riavana andriamanitra miazona ny fanekeny mandrakizay andriamanitra tsy very ianao ay ianao tsy misy maharombaka amin'ny tanao tsy ny fanekenao no inona fa ny fanekena nataon'andriamanitra raha izay kitotom-panekena nataontsika kristiana teto amin'ny alitary izay no ataon'andriamanitra tombanezaka dia tsisy tavelo eo tsika fa ny an'andriamanitra dia izy miazona ny fanekeny dia izany akory tsy manao manaova kitotorym-pandray manaova anjoanjo ry dekona dia ataovy zararavita iry pastera tsia fa ny fahatsapantsika hoe io andriamanitra io dia miazona ny fanekeny mandrakizay mivavaka aminy aho zanany aho za koa izany mba hitazona ny fanekeny mba mianaran'andriamanitra miazona ny fanekena mandrakizay dia eto davida tahaka ny hoe manao indrisy ny fiainana ho ay ty za fa ny indrisintsika rehefa entiny eo anatrehan'andriamanitra mahafinaritra mihitsy ireo teny anankiroa dia mivadika iny endre ny indrisintsika eo anatrehan'andriamanitra dia manjary endre zay ny andininy fahaenina sy fahafito mialoha izany fanantenana tsara izany anefa dia tsy maintsy misy aloha ny fitsarana sy fandringanana n'izay tsy mety ny bebaka ny fitsarana ny ratsy fanahy ny fandringanana ny ratsy fanahy mialoha ny ahatanterahan'izany fanantenana izany ny avaozoko ny zavatra rehetra ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao ny masoandro tsisy rahona ny ranonorana manaraka ny ainandro ny ahitra manondrobona dia tsy maintsy misy ny fitsarana izay ilay andinin'ny fahenina sy fahafito fa ny tena ratsy fanahy rehetra kosa dia tahaka ny tsilo ariana fa tsy azo raisy ny tanana izy ary ny olona izay mikasika azy dia tsy maintsy mitondra vy sy zarandefona ary hodorana amin'ny hafa avokoa
amin'izay toeran-dreny. Raha mipita any amin'ny apokalipsy isika dia io ilay tenitenena hoe babilôna lehibe sy ny sisa sy ny sisa ny drako. Misy famaizana moa vao tonga izany androm-panantenana lehibe entiny Davida izany. Davida eto a dia sarin'i Jesosy Kristy. Raha mamaky an'izao anjara mofinaina izao isika dia afaka mahatsinjo koa ny tantaran'ilay Jiola nompoana niaraka tamin'i Jesosy. Izany hoe eo amin'ny farany fiainany mihitsy izy no ametraka ny fanantenany amin'i Jesosy ary mibebaka. Mara-pananantsika azy ndao vakiny izany soratra masiny izany. Fanantenana farany fibebahana eo am-bavahoana. Engane ireny olona tsy mety mibebaka hoe mba ho tonga ny fibebahana. Io moa izany mazana no valy ny fanontanintsika hoe ahoana ny olona namony tena. Tsy fantatsika mihitsy ny segondra farany teo anatrehan'ny Tompo tamin'ny fiainana. Azonareo hoe mbola tonga tamin'ny fibebahana fona tsy izao fa tena vonoko ny tenako. Avitra isa tsy avitra. Sady Jesosy manao ianao ny tahamony tena eo. Avitra izy jereo ny tantarany ity Jiola ity tsy niandry iray segondra akory ny Tompo. Anio ny eonanao ampy tonga valy teny mazava sady matotra. Lioka toko fahatelo amby roapolo ny andinin'ny fahasivy amby telopolo hatramin'ny fahatelo amby efapolo. Vakiko aminareo angaikaingana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary ny anankiray taminareo olon-dratsy nahantona teo ireo dia niteny ratsy azy ka nanao hoe tsy anao va no Kristy vonjeo ny tenanao sy izahay. Fa namaly kosa ilay anankiray sady nananatra ny namany ka nanao hoe moa ianao koa tsy mba hamatahotra an'Andriamanitra na dia izay samy voaheloka izao azy. Ary marina ny anamelohany antsika satria mandray ny valiny nataontsika isika. Fa ity lehilahy ity kosa dia mbola nanao zavatra tsy nety na dia kely akory azy. Ary hoy izy Jesosy tsarovy aho rehefa avy amin'ny fanjakanao ianao. Dia hoy Jesosy taminy lazaiko aminao marina tokoa anio no iaonanao amiko any amin'ny paradisa. Ireo tantara anankiroa amin'ny Samuela faharoa sy ity Lioka itya dia entina milaza amintsika hoe mbola misy fanantenana farany arak'izay teny farany ataontsika eo anatrehan'ny Tompo eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona. Ny teny farany ataontsika dia nindrisa eo anatrehan'Andriamanitra, ny fibebahana eo anatrehan'ny Tompo mba hivadian'izany ho fiainana mahafinaritra, ho fiainana feno endry. Anaro ny manodidina anao. Eto anatrehan'ny Tompony indrisinao, ny fanenenanao tamin'ny ratsy na ny fahadisoanao tamin'ny lasa fa ho avadiky ny Tompo ho fanantenana ahitra mirobona masoandro tsisy rahona maraina vaovao izany. Ho an'Andriamanitra liavana ny voninahitra hitombo amin'ny fahalalana tsara ny Jesosana isika ary iaina koa izany soratra masina izany. Ivavaka isika. Tompo misaotra anao izahay fa miasa ny fanainao masina ary mampitombo anay amin'ny fahalalana ny sitraponao amin'ny teninao ny asan'ny fanainao. Nefa Tompo inona moa raha hijanonao fahalalana ihany izany aoka ho tena fiainanay mihitsy. Ka ny fahavelomanay manomboka izao hatramin'ny fara fofinainay dia ho fahavelomana feno fanantenana mandrakariva tsy misy teboka farany fa mitohy ao mandrakizainao Jesosy Kristy. Mba ho tahaka ny Davidy izahay feno fanenenana ary tsy menatra mibebaka fa feno fanantenana fiainam-baovao omenao amin'i Jesosy Kristy koa. Mba ho tahaka n'ilay Jiola niara-nombona tamin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana izahay vonona hiditra ao amin'ny lalam-pamonjena ary izotra hiaona amin'i Kristy ao amin'ny paradisa. Andriamanitro dia faly izahay manonona indray ny tontolo andronay amin'ny fanantenana eo ampelantananao. Faly izahay manolotra eo ambany masonao ny ankonanay, ny mpiara-miasa aminay, ny mpiara-belona aminay ary ao ny firenenay amin'izao andro mpanginana sy fieritreretana izao. Meo fahendrena ny vahoaka malagasy mba hiatrika ny adidy masina ho amin'ny rahampitso ary hanaiky ho tarihan'ny fanainao masina
am safidi ametrahany izao firenena izao dia apetraka ao ambelantananao ny fiangonanao fikasana rehetra ao anatin'ny fiangonana ny asan'ny fiangonana indrindra ny eto amin'ity fitandremana isotro fitiavana ity ho jerenao izany ho amasininao sy ho amarininao ampaherezinao ireo tompona andraikitra rehetra isana ambaratonga manomboka amin'ny biraon'ny fiangonana ny mpihevitra ra ny mpandray ny fanasan'ny tompo ho avaozinao koa ny ny fiainan'ny fiangonanao manerana ny tany ny fiainan'ny fiangonan'i jesosy kristy eto madagasikara ao anatin'izao famaraparanana ny fifidianana tompona andraikitra any amin'ny sapitandremana hidirana amin'ny fanavaozana anivon'ny synodam-paritany izao hiandrandrana sahadi ny synoda lehibe dia amin'izany tompo no anantenanay ny asany fanainao amin'ny masina mahery mitondra anay amin'ny fahazavana sy ny fahamarinana dia nizaniza aminay tonga teto ataovy mitahiry ny fifaliana vokary ny teninao mitombo fandoran-tena vokatry ny soratra masina amin'ny anaran'i jesosy ilay nampianatrinay hivavaka hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra meo anainio izay anasahazaho anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay aza mitondra anay mifakapanahy manafahanay miratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen raisomba ho tanteraka aminareo ny tsodrano tononona amin'ny anaran'ny tompo ny fahasoavan'i jesosy kristy sy ny fitiavan'andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masa ho aminareo rehetra sy ny fiangonana manontolo hatramin'izao sy ho mandrakizay amen petraka ho an'andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen